Ke ireo zegny agnatin'ny taogno araiky, intelo fo fanôjy agnatin'ny taogno araiky, nefa reo fivadiany tragno araiky. Navy nisy fotoagna zay viavy io, bon, comme vadiny tsy eo, misy taogno araiky reo tsy fanôjy koa tsy indroe, intelo. Viavy ty nivolagna: "Bon, za zay ndeha angalangala tsitsiko, tsy haiko aby ty ambelako amy camaradeko, za andeha gegegeka raha agnatin'ny bar." Ma chérie, toi tu vas rentrer dans les bars là. Hey, voilà, lehilahy ty navy nidrague izy et tout, reo nikorokoragna. Les deux là, ils ont gré. Viavy ty tombé enceinte, viavy ty navesitra. Viavy ty navesitra, eny fa io tsy possible, vadiny olo mandeha miasa toujours zegny dans une autre pays, eny fa ireo intelo fo fanôjy agnatin'ny taogno araiky, ndraikindraiky indroe. Bon, za misy koragna hely, nisy raha hitako nandalo tambadimbadiky tagny nampandeha eritreritry ny tegna. En tant que antegna mba viavy, fa hainareo relation ty tsy mora, vadiagna ty tsy mora, fa ndraikindraiky koa zegny misy olo koa mitady vraiment souffrance agnatin'ny vadiagna ty oe. Ah, Zagnahary, tompoko lahy sy tompoko vavy. Azovy olo mahita magnano mavita magnano vadiagna agnatin'ny taogno araiky, ireo reny vadiny, ireo sambo an-tanàna araiky, fa agnatin'ny taogno araiky intelo fo fanôjy. Hey. Qui même va rentrer dans souffrance comme ça même là? Qui va rentrer dedans? Bon, misy koragna e hitako tambadiky tagny, tantaraiko aminareo, story time. Misy couple araiky, ireo mipetraka en Amérique. Voilà. C'est des Américains. Ireo zegny misy zanaka telo. Ireo mbola jeune couple, ireo tsy olo matoe, fa za matoko reo hitako entre 35 36 ans comme ça. Ke ireo zegny, lehilahy ty zegny soi-disant magnano, voilà, voyage d'affaires. Voyage d'affaires zegny lehilahy ty. Oui, bonjour mes chéris, bonjour tout le monde. Bonjour Soamandiary Berzik, bonjour. Voilà. Anareo boka maro mizaha, fa vous aimez pas dire bonjour. Hein. À chaque fois je parle ici, là, vous m'écoutez pas. Hein? On n'a pas dormi dans le même lit là. Pardonne-moi. Hein. Ah, il faut dire bonjour. Anareo mizaha olo, en plus vous aimez regarder. Vous dites pas coucou, vous dites pas bonjour. Maro aminareo connecté, vous dites pas bonjour. Il y a même pas un petit ah, c'est quoi? Après za masiaka na avy koa maela e masiaka. Eh bon, anyway, hein? Voilà. Coucou Bougainvilliers des îles. Donc zegny rô zegny vadiagnandreo zegny fa ela, zanakandreo telo. Areva tsara histoire fa mampandiniky be le izy, mes chéris. Zegny aviany za mivolagna aminareo toujours dans la vie là. Antegna misy choix agnatin'ny relation zegny. Misy choix. Ke ireo zegny lehilahy ty zegny miasa homme d'affaires zegny izy, mandeha voyage d'affaires tout le temps, tout le temps, tout le temps izy mandeha mission. Ke ireo zegny agnatin'ny taogno araiky intelo fo fanôjy agnatin'ny taogno araiky, nefa reo fivadiany tragno araiky. Mama, nandeha fotoagna, navy nisy fotoagna zay viavy io, bon, comme vadiny tsy eo, misy taogno araiky reo tsy fanôjy koa tsy indroe, intelo. Viavy ty nivolagna: "Bon, za zay ndeha angalangala tsitsiko, tsy haiko aby ty ambelako amy camaradeko, za ndeha gegegeka raha agnatin'ny bar." Ma chérie, toi tu vas rentrer dans les bars là. Hey, là-bas il y a danger. Loso izy igny. Izy iny avy tagnatin'ny bar atao. Izy nigiaka nangala verre araiky, izy nigiaka coin agny tranquille. Donc il y a un monsieur qui est venu draguer la fille. Voilà. Lehilahy ty navy nidrague izy et tout, reo nikorokoragna. Les deux là, ils ont gré. Ny andra Ramadan atsika tsy volagna terme hafa, fa zaka mivolagna gré fa hainareo ino dikany. Viavy ty ndraiky lehilahy ty zegny ny gré. Voilà, gré là, fa hainareo dikany. Donc reo zegny niaraka. Niaraka reo nanohy fianaranandreo, lehilahy io ndraiky tsy haiko viavy io. Ndraiky taogno araiky fiaragnandreo nitohy fo agnatin'ny taogno araiky. Ka navy nisy fotoagna amindray zegny viavy ty tombé enceinte, viavy ty navesitra. Viavy ty navesitra, eny fa io tsy possible, vadiny olo mandeha miasa toujours zegny dans une autre pays, eny fa ireo intelo fo fanôjy agnatin'ny taogno araiky, ndraikindraiky indroe, eny fa tsy possible, babany zanany vadiny an-tragno ao zegny. Nayanka, Nayanka, tu peux y aller. Donc du coup, en fait, pardon, excusez-moi. Hein. Donc du coup, eny fa tsy possible fa kibo zegny ny vadiny an-tragno ao zegny. Koa nagnano karaha igny amindray, izy amindray zegny andeha hivolagna zo tamy lehilahy io tagny. Andeha hivolagna amy lehilahy io, fa lehilahy zay tsy manambady, lehilahy io célibataire. Andeha hivolagna amy lehilahy: "Bon, za ty mavesatra fa izy ty tsy ny vadiko an-tragno ao." Izy navy tamy tragnon'ny lehilahy io tagny, des fois zegny amy donia ty. Antegna koa ndraikindraiky mandeha amy tragnon'ny lehilahy aty, tragnon'ny lehilahy olo iarahantegna zay, maso io mba topitopia quelque part, aboaliboaliky maso io à gauche droite mizaha raha. Aha, zegny baka. Ke igny amindray viavy io zegny nandeha tagny izy, ka izy mandeha amy lehilahy io agny zegny, izy tsy de magnano attention raha amy décoration agnatin'ny tragno, izy tsy de magnano attention amy raha misy agnatin'ny tragnon'ny lehilahy ty. Tamin'ny fotoagna izy andeha volagna amy lehilahy: "Za ty mavesatra", izy mahita sary. Izy mahita sary. Avy lagniny amy lehilahy fa azovy mamy sary io. Misy sariny viavy zegny teo, sary amin'ny ribary. Ah, io olo karaha zegny. Nifindra koa. Fahatelony sary hitany amin'ny salon lehilahy ty, sariny vadiny. Sariny vadiny le viavy ty, sariny babany zanany zay raha tiako ambara. Araiky vadiny an-tragno io zegny. Lany fagnabaka viavy ty. Direct nantoniany lehilahy io. Ao izy karaha ty fa azovy ma lehilahy amy sary io izy. Io tsy endriky namosa hoe ke io babany zanako io vadiko an-tragno, fa izy kendriky zegny mila magnontany hoe azovy ma i lehilahy io. Avy lagniny lehilahy taminany fa izy io rahalako. Le problème est là. Volagniny lehilahy io, izy io rahalako. Fa zay tsy mama raiky baba raiky, fa zay baba raiky fo, fa zay tsy mama raiky. Ary vadina an-tragno ao tsary nivolagna taminany ka izy misy rahalahy zegny quelque part. Viavy ty tsy nahay. Ke volagniny viavy io, anao sûr fa izy rahalahinao? Aza lahy izy. Izy io baba raiky aminakahy fa tsy mama raiky, fa za zegny zay tsy de misy contact firy loatra, fa haiko fo izy manambady any Allemagne agny. Volagniny viavy io, nagnino? Izy manambady any Allemagne agny, izy manambady any Allemagne, misy zanaka telo, fa efatra anany fa mikibony viavy agny, viavy agny mavesatra. Tsy haiko toragna viavy ty, za magnambara anareo, choc de ça. Déjà izy navoa choc parce que tsy hainy fa izy io raha lany vadiny an-tragno ao, olona andeha nandriany ty nagnanaovany relation. En plus de ça koa, i rahalahy ty tsy mahay fa io vadiny io any Amerika ao, nandeha namosa aminany fa rahalahy koa mipetraka any Allemagne agny izy, de temps en temps izy avy any Amerika eto. Voilà, izy ndraikindraiky izy any Amerika, ndraikindraiky izy any Allemagne, fa any Allemagne tegna tany tobiany parce que agny izy misy vady, agny izy miasa, agny zanany, agny fiainana anany. Coucou Rita Vels. Karakory fahitanareo raha karaha zegny? Za boka nahita zo nampangilikidiky saigninaka. Ya, parce que maro nareo magnamiatsiny viavy tia mifoy telefony. Ndraikindraiky mifoy telefony io misauve anao. Ambilafo zay tia volagninareo mifoy telefony, ô nareo mifoy telefony, ino ma raha tadiavinareo agnatin'ny zo? Au moins la vérité ny raha hitantegna agnatin'ny zo ao. Imaginenareo viavy nanambady any Amerika agnatin'ny firy taogno ndraiky niteraka telo. Hein? Ndraiky niteraka telo. Voilà. Bonjour Dinesh. Zegny aviany hoe le monde est petit. Tsy hainao, tsy balimbalin-draha. Oh, aza mifoy telefony. Anareo mifoy telefony io tsy matoky valeur. Eh. Iala jaly. Mba évitenao amy raha karaha zegny. I viavy ty tsy nahay feky na vadiny tsara nagnambara izy misy rahalahy quelque part. Viavy ty tsy nahay feky fa vadiny misy rahalahy quelque part. Viavy ty tsy nahay. Abako olo magnano olo fivadiany amy vila araiky. Ah, anareo agnatin'ny trois fois fo zegny mifankahita agnatin'ny taogno araiky. Ino relation karaha zegny? Zay koa volako misy lera za mandiniky karakory relation karaha zegny zao ty, anareo olo tany araiky ao. Hoe ke ah za io andeha mission, keka mission nany io izy misy vady any Allemagne agny. Ho an'izay tsy naharaka histoire, ataoko récapitulatif vite fait. Bonjour Ali Hassan, bonjour Nina Myrtil, voilà, bonjour Rita Vels, bonjour Dinesh, voilà. Ataoko récapitulatif vite fait ho an'izay tsy naharaka koragna. Voilà. Donc, misy couple volaniko any Amerika agny, oza aminareo zegny, fivadiany fa ela vadiagnandreo rô niteraka telo, lehilahy ty mandeha miasa à l'étranger, enfin en pays hafa zegny. Ya, izy boka mandeha en Allemagne, aminakahy zay fa étranger, hein, voilà. Parce que l'Amérique, ça fait pas partie de l'Union européenne. Donc du coup, izy zegny mandeha miasa en Allemagne. Agny zegny asanany. Izy magnano va et vient fo. Fa agnatin'ny taogno araiky zegny, Vadina an-tragno tsy mahita izy koa tsy indroe intelo agnatin'ny taogno araiky. Ino ma mahame mahazo za jodiky? Za manambady agnatin'ny olo samby any Europe eto. An! Andeha hifankadala karaha zay? Agnatin'ny taogno araiky anareo intelo fo fanojy? Ke lehilahy io amindray izy ka izy mandeha amy mission ke ka izy amy mission any Allemagne io izy fa misy fiaignana anany. Agny izy fa misy vady koa, fa misy zanaka. Ke i viavy ty amindray zegny nonony izy zegny mipetraka izy araiky mi se sentir seul, c'est ça les conséquences. Anareo magnano an, hoe vadinareo mandeha mission tsy mipody koa tsy zegny hoe. Anao viavy baka ndraikindraiky anao mi se sentir seul. Marina agnatin'ny vadiagna mi se sentir seul parce que ndraikindraiky lehilahin-dreo tsy compétent, lehilahin-dreo même qui sont égoïstes, lehilahin-dreo hoe ah va tsy mahay magnano tambitamby, soit lehilahin-dreo mi-délaisser reo, ireo magnano fiaignanandreo, ireo mandeha magnano asandreo, on dirait que y a que asandreo zegny ah tegna important amindreo. Donc viavy ty izy niboaka, ah za zegny mba andeha angala tsitsiko hely, andeha mibara. Lôsa izy nandeha nigiaka quelque chose dans un bar. Izy navy tagnaty bar tao izy rencontre lehilahy ty nagnantogno izy, reo nikorokoragna. Ke reo nikorokoragna igny, koragna igny baka nanjary fahainareo, ah nanjary ils ont gré. Gré zegny fahainareo dikany tsy ataontsika amy teny hafa fa andra io fotoagnany Ramadany. Donc reo zegny nagnano gré ndreo tagny, ça veut dire gré fahainareo, donc reo igny miaraka. Ke viavy io nagnambara lehilahy io, le viavy ndraiky tsy navady izy nivolagna, bon, za ty misy vady. Fa problème, izy ndraikindraiky agnatin'ny taogno araiky indroe, misy lera za indroe fo zay mahita izy. Za ndraiky ry zanako indroe fo mahita izy agnatin'ny taogno araiky. Des fois intelo fo zay mahita izy. Misy volagnin'le viavy io, ndraikindraiky indraiky fo zay mahita izy agnatin'ny taogno araiky. Zay aty izy agny fo amina asanany agny. Ary zay amin'io volagnin'ny viavy io tsy indesiny mandeha any Allemagne agny. Mba ndraikindraiky baka izy koa marigna anao magnano mission, tsisy raha sitrikinao amin'ny Allemagne, any Allemagne agny. Anao boka mba mitondra la famille-nao mandeha any Allemagne ary, ampizavanao ino asanao, mba indesinao mandeha vacances, raha karakaraha zegny. Ok, volagny lehilahy io, za ty volagny lehilahy olo célibataire, tsisy problème, bon voilà, après c'est toi qui vois. Ke i viavy ty amindray zegny niaraka rô igny. Miaraka, niaraka, niaraka, niaraka ndraiky nandeha taogno araiky relation ndreo. I lehilahy tsy raha mivisaka teteky. Ndraiky nandeha taogno araiky lehilahy io, ireo zegny niaraka. Teo fo viavy ty nagnano test de grossesse, viavy ty mavesitra. Eny viavy io fa tsy vadiny babany zanany nampavesitra izy io fa eny tsara beky fa io zegny kibony lehilahy iarahany en Amérique ao io. Donc qu'est-ce qui s'est passé après? Hein? Qu'est-ce qui s'est passé après? Izy amindray nandeha nagnantogno lehilahy araiky en Amérique agny, izy nivolagna, bon, za ty mavesatra e. Voilà. Ke lehilahy en Amérique ty zegny tsy nalaigny. Lehilahy ty zegny karazagna c'est un homme respectable, c'est un homme qui prend la responsabilité. Izy nivolagna, bon, izy koa anao volagny karaha ty karaha zegny, atsika hiaraka hipetraka edy, je vais prendre en charge mon enfant, aménageko tragno ty, ataontsika chambre zegny hoe niniry zanakanao aby io, atsika hiaraka hipetraka hagnano famille recomposée. Voilà, ça c'est un homme caviar. C'est un homme comme ça nous on veut. Tsy lehilahy milefa didy, tsy lehilahy mavozo viavy fa misy zanaka. Les hommes comme ça nous on veut. Un homme qui dit même si un homme misy zanaka ambadika ça me dérange pas. Je vais te prendre avec tous tes enfants. C'est ça nous non les hommes qu'on veut. Sinon là, le reste là, je vais vous jeter dans la poubelle, on n'a pas besoin de vous. Voilà, c'est comme ça même. Ke izy koa fa karaha igny amindray, izy igny nidriky tamy salon. Ke i viavy ty sanandra mandeha amy lehilahy igny, izy tsy de magnatoditodiky loha mizaha raha mandalindala agnatin'ny salon fa voilà, izy tsy magnano curiosité zegny. Izy zegny elle est pas curieuse. Ke navy nisy fotoagna izy navy tagny, izy midriky amy salon, izy mahita sary. Sary zegny amy cadre amy coin-n'ny salon. Izy magnotany lehilahy io. Ke raha naviany izy nagnotany lehilahy io zegny, parce que le olo hitana amy sary amy salon lehilahy iarahany io zegny, agnanaovana aventure anany igny, aventure nanjary nisy zaza igny, sariny vadiny. Sariny vadiny nitirany telo any Amerika igny zegny, araiky mandeha mission igny, igny zegny sary amin'ny salon lehilahy ty. Lany fagnabaka izy, izy tsy endriky nivolagna raha maro fa izy kendriky nipose question. Voilà une femme intelligente. Tsy tout de suite izy nivolagna, ah ça c'est mon mari. Izy nipose question de A à Z. Azovy ma lehilahy amy sary io. Izy io rahalahiko izy. Io choc ny commence. Comment ça rahalahinao volagniny viavy io? Zo izy baba raiky aminakahy fa zay tsy mama raiky, c'est mon demi-frère. Voilà, c'est mon demi-frère. Fa zo tsy baba, zay tsy mama raiky fa zay baba raiky fo. Fa izy. Izy mipetraka en Allemagne, izy misy vady en Allemagne, izy misy zanaka en Allemagne. En plus, en ce moment, volagniny vadiny izy mavesatra zanakandreo koa fa efatrany. Là, la femme était choquée. Elle a dit: "Quoi? Rahalahinao misy vady en Allemagne agny?" Iao izy mipetraka en Allemagne agny, tegna tany pitrany, fa izy magnano va et vient aty, je sais pas pourquoi, volagniny rahalahiny. Tsy haiko izy karaha ty ino avian'izy magnano va et vient mandeha ty. Na avian'izy magnano va et vient mandeha io baka le araiky en Amérique ao tsy tia ambelany, nefa izy fa misy araiky en Allemagne agny baka le raha igny amindray. Volagniny rahalahiny taminany na ino anao karaha choqué hoe, volagniny lehilahy taminany, c'est parce que volagniny rahalahinao io koa volagniny mivadiko an-tragno io. Yeah! Il a dit, le monsieur, pardon. Voilà, même vous les demi-frères là. Voilà, anareo misy demi-frère, anareo tsy tia magnano présentation. Déjà lehilahy ty tsary nikoragna l'existence ny rahalany tamy vadina araiky en Amérique ao. Dikan'izay vadina en Amérique tsy nahay feky fa izy zegny misy rahalahy quelque part. Voilà, tu n'as qu'à assumer même ce que tu as récolté, toi-même le monsieur. C'est toi-même je donne tort ici. Voilà. Ke igny amindray volany lehilahy: "Comment ça? Comment ça anao vadiny rahalako?" "Ben oui," volagniny, "zay misy zanaka telo, vadiagnanay tsy nianiany zaho." Izy choqué maregny anao volagna fa izy manambady en Allemagne, vadinao koa mavesatra tsy ela hiteraka. Volagniny lehilahy: "Moi je sais, excuse-moi," volagniny, "fa c'est tout ce que moi je sais. Izy tsary nikoragnanao taminaka," volagniny rahalany, "za tsy mahay existence nao feky, existence naraiky en Allemagne fo haiko, fa anao za tsy mahay existence nao." Ze raha nambarany rahalany lehilahy io tamy viavy io. Au moins boka izy honnête, au moins izy nagnambarany marigny hoe voilà, za tsy mahay existence nao e, fa raiky en Allemagne fo raha nambarany za. Fa anao aminareo mandigny ino antony naviany fa vadina raiky en Amérique io tsy nambarany rahalany ary existence nany? Point d'interrogation araiky zegny déjà, point d'interrogation fagnindroena amy question anaka amy situation, comportement des fois ataony lehilahy aby ty amy lehilahy raiky. Volaniko aminareo zio ke nagnino ma anao misy rahalahinao tsy volagninao amy vadinao an? Ah, za ty misy rahalahy koa mipetraka eto antany karaha zegny, zay baba raiky fa zay tsy mama raiky. Ah, vadiagnanareo nandeha firy taogno anareo fa niteraka telo an, vadinao tsara na efa anao misy rahalahy quelque part. Voilà, même Dieu t'a puni même là, hein? Dieu t'a puni. Izy direct nandeha nampitrotro hein? Vadinao an-tragno ndraiky rahalahinao igny, ils ont gré là-bas, ils ont gré bien même, hein? Ils ont gré. C'est comme ça que viavy na efa vadiny misy vady en Allemagne, vadiny misy fiainana en Allemagne, na viavy en Allemagne agny zao mavesatra tsy ela hiteraka e. Marigny za io baka misy raha tiako partagena aminareo, tiako azavaigna aminareo mikasiky relation io. Marigny volaniko aminareo zegny, tsara relation, tsara anao misy olo iaragna, fa za zo tiky anareo sambo any Europe agnatin'ny taogno araiky atsika intelo fo fanojy. Ino ma mahameny kotrana zany iny déjà, hein? Ino mahame, hein? La plupart ny lehilahy magnano karaha zegny déjà, il faut te dire que misy olo fo quelque part là-bas izy zany fa micréer vinana quelque part, parce que agny izy miasa, izy tsy andeha idoko seul amy tany misy izy agny. Mais comment la femme, elle a tout découvert, karakory nahaizany viavy ty raha jiaby? C'est là en fait qui fait de la peine, parce que c'est choc en fait, c'est vraiment un choc émotionnel en fait, parce que tsy nampoiziny. En plus izy amin'io koa mavesatra amy rahalany vadiny, izy mavesatra amy rahalany vadiny, vadiny na misy vadiny koa nampavesatra vadiny en Allemagne e. Zagnahary, c'est une dinguerie, c'est une dinguerie les amis. Karakory fahitanareo situation karaha zegny? Za boka nahita zo, za tafandiniky, za tafandiniky abako. La plupart zegny hitako aminany io, mora aminareo lehilahy magnamia zay tsiny. Za baka ivolagna, mora aminareo lehilahy magnamia zay tsiny ya. Comment anao navita nagnara karaha io aminaka e? Oh, pataty anao maro olo manambady andafy eto a, vadindreo an-tragno ao a, égoïste, tia tegna, na hoe mba hitolotologno vadindreo zay tsy ataondreo, na mba hiorokoroko vadindreo zay tsy ataondreo. Déjà raha karaha zegny fo mandroboka vadiagna, tsao tsy hainareo raha zegny, parce que vadiagna io. Mila atao rano karaha flera. Anareo mahita za san'andro masiaka eto oh, ataonareo fa za be vava. Za hitanareo hoe mahay dikany vadiagna zay tsao tsy anareo. Za fa tsy tsaiko, za fa 40 ans tamy 2024 ty. Haiko tsara be karakory vadiagna zegny. Fa anareo zao koa anao agnatin'ny tragno ndraiky vadinao. Ah? Anao zay karaha tsy eo. Ah? Maro viavy miaigna amy raha karaha zegny andafy eto. Vadindreo eo midriky miboaka agnatin'ny tragno fa tsisy veloma, tsisy bisou, tsisy bonjour, tsisy hoe akory na mbagnotany vadindreo akory alinao, tsisy. Après nareo lany fagnahy vadinareo, manjary hoe mitady hoe assurance quelque part. Mitady hoe karaha atao ka koa ataoko ivolagna izy. Mitady hoe ino, tsy haiko edy ka koa ataoko ivolagna izy, le bon mot exact tiako ampiasaigna. Mitady réconfort, voilà. Mitady réconfort quelque part parce que maro aminareo lehilahy ndraikindraiky raha zay tsy ataonareo, tsy tianareo atao koragna abôkô na maro olo tsy voa. Maro aminareo lehilahy tia midélaisser vadinareo. Ndraikindraiky anareo amindray magnamia tsiny vadinareo, mandeha eo fo tafagnano raha tsy fatao ambadika agny, nefa anareo tsy mandiniky, tsy mangala recul: pourquoi vadiko tafagnano raha igny, pourquoi vadiko tafandeha raha karaha igny? Ah, voilà, manjary mandeha mitady fitiavana ambelagna. Merci, za misy jaly karaha zegny. Manjary mandeha magnano raha tsy na vadinao tsy tia andeha raha tsy manjary ambadika agny, tellement zegny anao tsy mampisy valeur vadinao agnatin'ny tragno eo fo tafagnano raha tsy fatao, parce que misy olombelogno karaha zegny. Misy olo izy manambady fa izy karaha tsy agnatin'ny vadiagnanany izy. Mizaha vadiny marandraigny, tsisy bonjour. Déjà za navy nagnambaranareo lehilahy mifao marandraigny mahita za tsy magnano bonjour, zay tsy raha fa miady koragna, parce que za tsy colocataire anany baka. Azonareo koragna, za tsy colocataire zegny. Avenareo maro mivolagna aminaka maela anao trop dominatrice. Raha zegny efa hainareo, tsy datiny ihany. Oui, raha zegny avy nambarako anareo, j'affirme et je confirme, za très dominatrice, c'est comme ça. Lehilahy koa mazaka izy mipetraka, tsy mazaka, il peut toujours partir et puis elle m'en fout même, voilà. Fa dans une relation, fa navy nambarako anareo, mila mis'imposer anao agnatin'ny relation, mila mis'imposer, voilà. Même quand vous vous imposez pas là, voilà, même ce que vous vivez dans le foyer là, karaha io ataonareo. Voilà. Vraiment, des fois, il faut, je sais pas, en plus, raha volaniko zay, ça va dans les deux sens. Que ce soit lehilahy, que ce soit viavy. Maro ny fivadiana agnatin'ny tragno, ireo sambo amy koignindreo, sambo amy téléphone-ndreo, tsisy koragna, tsisy hoe ah bébé, tsisy raha karaha zegny. Après amindray anareo lany fagnahy: ah, vadiko igny tsy nanjary e. Losy izy nandeha ry, avy koa raiky, oh, vadiko igny, ndraikindraiky, misy marigny viavy na lehilahy ndraikindraiky magnamiatsigny le vady, fa ndraikindraiky mba mangala recul baka mizaha ino mahantony vadiko tafagnano izy igny. Ndraikindraiky hoa za zegny misy zegny olo agnatin'ny tokantrano fivadiany ireo karaha tsy fivadiany. Misy magnano zegny agnatin'ny vadiagna io karaha tsy fivadiany, mifô marandraigny sambo amy jalinany, haligny sambo amy koigninany ary ala rabiny zegny. Raha andeha idiriko agnatin'ny vadiagna, la souffrance de ça, ah, za zay boka agnatin'ny vadiagna mba tiako volagna: ah vadiko, tiako anao ty e, ah vadiko, ino raha hoanitsika niany, ino raha lokontsika niany, mba mikorikoagna hitanao, mba tantarainao la journée nao: ah, za iny nandeha tary niany, za nagnano karaha zegny. Maro olo fivadia reo miaraka midriky antragno, tsisy koragna, tsisy karakory la journée nao tagny, ah karakory raha dianao tagny, kara tsy magnotany fo eky. Mba misy baka olo mba hainao zay izy mahita anao midriky antragno: alors, ça a été ta journée? Zegny aminakahy fa c'est geste d'attention, mba hitanao fa olo iny zegny misy intéressé à toi. Ah, tsy marigna aminareo koragna anakahy zay ry avako aby? Ataovy amy commentaire fa za mila commentaire anareo, na lehilahy na viavy. Ah, anao mba hoe: ah, akory ma journée nao tagny e? Anareo olo tsy fanojy toute la journée par exemple: ah, tsara fo, akory ninao tagny e? Tsara fo. Ndraikindraiky i vadinao mandeha miasa, asa anao mère au foyer, anao tsy miasa fa vadinao fa mandeha miasa, mba aleva telefony, ah, mba aleva telefony: akory manao vadiko, akory manao hainao leranany ampozy, ah, hainao leranany hoe ah, lerandreo pause midi 15 e, za ikaiky agny midi 15. Alors, karaha koa vadiko, akory masanareo? Parce que accident io malera hainareo tsy hainareo, tratratrandra amy lalagna agny olo igny ampiasagna troko na voa grave. Mba hoe: akory manao ao, ça va? Ya, ça va, ok, bon appétit vadiko e. Tapahanao telefony. Aminaka za ty mpagnano zegny za e. Vrai maty za ty tô nanambady a za karaha zegny. Na misy lera olo iarako voa, c'est bon anao fa nikaiky deux fois, c'est bon. Des fois j'appelle même 10 fois parce que za mila mahay s'il va bien son travail. Après izy zao de iafa anao boka fa mamara io tsisy dirany faray, fa c'est minimum de choses. Tu demandes akory manao amin'ny asanao agny, à quelle heure anao ravagna, quelle heure anao, fôtony misy lera zay lerandreo miovaova, donc anao mba misy intéressé karaha zegny. Misy olo koa, olo fivadiany na mba hiaraka hiboaka, andeha hoe andeha amy terrasse eny relax une fois que de temps en temps, tsy magnano. Ndraikindraiky olo fivadiany zay mba mila miboaka, ialagna hely tragno io, toujours la maison là, la maison, la maison, mba ialagna hely, mandeha midécompresse quelque part là-bas, voilà. Ah, aloha tsika vadiko e, tsika andeha, asa hoe andeha miparika atsika, andeha angala tsitsiko, asa hoe de temps en temps, za tsy mivolagna tout le temps, mba hoe mba andeha miterrasse atsika, giaka un petit cocktail, ah, entre couple, mba raha karakaraha zegny. Fa misy olo ro antragno ao fo, de temps en temps na hiboaka araiky mipropose: "Ah, za zao tsisy ty boaka e, manintsy antany ao adrako inintsy io zegny, inintsy io." Fa misy andafa ty, ah, rehetry nahaizanareo nipetraka ty, fa hainareo fa la neige io existe, ça va pas changer tant que anao mbala mipetraka eto, la neige io isy fo. Ah, lehilahy ny mipropose, viavy koa mendritry. Ndraikindraiky viavy mipropose, lehilahy koa mendritry. Akory mataonareo ilamina agnatin'ny tokantrano déjà, ah? Karakory ataonareo ilaminy koa fa karaha zegny, voilà. Ndraikindraiky miboaka koa, misy moyen, arakaraka ny versement edy e, arakaraka ny passage ny versement izy koa. Ndraikindraiky anareo matakatra, misy moyen, avady koa atsika ty andeha, voilà, andehandeha weekend, mizaza Airbnb. Airbnb zay, ho an'izay tsy mahay baka, misy zegny olo amy vily reo mipropose tragnondreo en location le weekend, hoe magnefa moramora anao mandeha, asa andeha Paris anao, olo aby igny loera, mba mandehandeha miala tragno igny, toujours agnatin'ny tragno, toujours agnatin'ny tragno, afarany baka izy volaniko aminareo zegny a, mba hoe mba mandehandeha, so magnanognano sortie ensemble, ndraikindraiky miaraka mandeha mividy raha, miaraka magnano shopping, miaraka mandeha course. Misy agnatin'ny vadiagna zay lehilahy io fa mandeha course, fa viavy io tsary magnaraka izy mandeha course, na andra raiky mba hivolagna amy vadiny: "Ah, alohatsika hiaraka andeha course." Tsisy. "Ah, io raha fa nizariko izy e, izy fo mandeha course agny, ambila izy mandeha course, fa listinakahy fo ataoko." Tsy raha karaha zegny vadiagna. Anao na nagnano liste ndao miaraka amy vadinao, fa lehilahy magnano course jamais mitovy atsika viavy magnano course, jamais hitovy. Ah, zegny aviany koragnanaka amy détaillé karaha zegny, le fait que ndraikindraiky zegny le délaissement en fait, voilà, c'est le bon mot, c'est le délaissement. Le fait nareo midélaisse olo iarahanareo, hoe anareo zegny tsy de présent loatra zegny, que ce soit côté affectif, hoe côté soutien, na misoutenir, na magnamia courage. Io koa ny ilaigna koa ny courage ny vadintegna zegny. Za zegny vraiment, za zegny koa agnatin'ny relation, tiako zegny olo iarako miencourager za amy raha ataoko zegny, mahavadiagna ny vadiagnany e. Ah, vadinao miposa anao amy raha ataonao, anao koa misy projet, anao koa misy tanjognonao, ah, vadinao miposy anao karaha igny koa, raiky viavy koa miposy anao koa, voilà. Fa tsy hoeky agnatin'ny vadiagna zeky: "Ah, il faut gré seulement gré." Io boka fa hainareo dikany gré atsika io, andra Ramadan ampiasaiko terme gré. Tsy hoeky agnatin'ny vadiaka: "Ah, mila gré fogna aby fandrea, il faut gré, il faut gré." Non, tsy zegny i gré io, tsy mahatana vadiagna zo. Anao na migré rehetra maraindray ndraiky andra tsofotro jusqu'à tsokanao lany, mandeha koa kekandra io, gré io tsy mahatana vadiagna. Na karakory expérience nao agnatin'ny gré zay, na anao volao fa anao farany mahay migré lehilahy, na hoe anao farany mahay migré viavy, io tsy mahatana vadiagna izy koa tsisy le petite attention agnatin'ny relation nareo, hoe petite tambitamby, petite sécurité, assurance, mirassure vadinao io tsy tavela azonareo koragna zegny. Aviany za mivolagna hoe mora magnamiatsigny ndraikindraiky ovy anao viavy tsy manjary sakinao nagnano karegny aminaka. A lehilahy, anao agnatin'ny taogno araiky anao tsy tany vadinao koa tsy trois fois, nefa nareo samby any Europe, a izy ndraiky tsy haiko fo agnatin'ny tragno, tsy sitrany izy manjary mère célibataire a. Lera izy mila câlin, anao ia, a anao ia. Anareo ma mihevitra olombelogno jiaby amy donia ty ke a mi hoeke zay ty tsy mijery na tsisy lehilahy e, zay misy raha mety ampiasainay amin'egninay. Tsy olombelogno jiaby amy donia ty tia mpiasa zegny amin'ny egninany. Karaha za ty ho soda kaipara. Jamais de la vie. Tant za mbola mbola viavy mahaviavy za tsy samby andeha hagnano kabaro karaha zegny amin'ny egninaka. Donc za koa nanambady, za manambady, izy tokony hoe mba io mba mi-rassurer za, mba hoe mikoragna ndraiky za, mba hoe voilà, misy problème za, izy mba afaka hoe confieko fiaignananaka. Misy olo agnatin'ny vadiagna izy na misy problème, izy mavozo mitretre mivadiny. Posez-vous la question pourquoi. Posez-vous la question pourquoi i viavy igny, soit viavy igny mavozo mitretre problème nana amy vadiny, soit lehilahy igny mavozo mikoragna amy vadiny. Parce que reo tsy zatra mikoragna. Parce que reo tsy zatra micommunique. Parce que reo tsy zatra hoe agnatin'ny vadiagna atsika ty olo araiky. I misy olo koa midriky agnatin'ny vadiagna tsy mandiniky karaha zegny. Misy olo izy midriky amy vadiagna atsika ty tsy olo araiky agnatin'ny jerinany agny. Volanaka, volanaka, volanao, volanao. Voilà. Zegny. Misy vadiagna karaha zegny. Atsika io miaraka fa volanaka, volanaka. Déjà boka olo koa nagnano fiainana karaha zegny za tsy mahavita. Comment ça atsika vadiagna araiky, volanao, volanao, volanaka, volanaka, hein, et puis samby olo mividy raha hoaniny, zegny raha tsy vita koa raiky zegny. Important zegny les communications, important be koa zegny hoe les complicité. Complicité raha tiako ambara amizegny hoe asa hoe anareo zegny mba misy raha zegny mitovitovizagna tianareo, karazana hoe loisir zegny. Asa anao tia mizaha film, izy koa tia film, mba misimisy raha zegny tianareo miaraka. Asa hoe olo iarahanao tia mizaha concert, anareo miaraka mandeha mizaha concert ndraikindraiky de temps en temps. Asa hoe anao zao, za tia sport, asa anao misy lehilahy iarahanao, anareo miaraka magnanognano sport. Zegny aminakahy partage du moment. Raha zay fa navy nataoko vidéo fa ela fa hoe partage du moment zegny agnatin'ny relation, c'est important. Misy olo agnatin'ny vadiagna, za magnambaranareo tsika mivolagna zo io. Izy agnatin'ny vadiagna izy mandraly izy karaha célibataire. Parce que nagnino? Parce que lehilahy igny, soit lehilahy igny zegny olo tsy mijery izy zegny aminany. Misy ne matetiky lehilahy magnano karaha regny ne, ireo fa matoky tegna loatra amy fitondrasanao vadiagnanareo. Alevanareo olo mikoragna akany any. Ireo fa matoky tegna loatra amy vadiagnandreo hoe viavy ty izy tia za, izy za matoky tegna, izy tsy sandra izy andeha hiala za. Maro lehilahy magnano toetry karaha zegny. Za ndraiky karaha ataoko viavy, tsy haiko na misy viavy magnano karaha zay, fa za zay tsy sandra za andeha volagna ke lehilahy ty iarahako, tsy sandra lehilahy ty miala za. Za tsy sandra andeha volagna zay parce que donia ty boka mihodiodigny. Abakô zegny surtout question relation zegny, maro raha mety mandalo agnatin'ny relation. Ao ny tsy fagnaraka, misaraka, ao ny vambanao izy anareo nisaraka, ao la famille nampisaraka. Izy io koa ne ndraikindraiky agnatin'ny vadiagna io, izy io tsy viavantany fa ne mampisaraka olo fivadiany. Ndraikindraiky la famille. Soit la famille lehilahy igny, soit la famille viavy igny, contre relation nareo, ireo magnano tous les moyens mampisaraka anareo. Misy aby raha jiaby zay. Maro zegny raisonnement mampisaraka olo fivadiany. Abakô raha tegna tsy tiako agnatin'ny vadiagna io ndraikindraiky agnatin'ny relation io, olo tia tegna. Anao koa lehilahy nanambady, soit anao viavy manambady, anao trop tia tegna, tsy miady amy lohanaka. Anao lehilahy anao tia tegna, anao mifamarandray, anao mivolagna fa tsy anjaranakahy mandoky e, za ty lehilahy tokony anareo viavy mandoky. Lehilahy karaha zay tsy ataoko vady. Parce que tsisy hoe ke la Bible wala Coran andeha nivolagna ke lehilahy tsy mila mandoky. Anao mazoviky anao tsy andeha ndoky. Samby olo zegny mahatsara olo aroe fivadiany, anareo mipartage tâche ménagère. Oui. Fa anareo boka ankamaroazany problème nareo ne haiko. Haiko fa zany ihany ndraiky raha hivolagna. Problème nareo ankamaroazany agnatin'ny vadiagna io, anareo te angala 19 sur 20. 19 sur 20 amizao raha tianareo alaigna aminany io, mbombariko anareo eto koa niany. Amy rafozagna, soit amin'ny maman'ny lehilahy igny, soit amy baban'ny lehilahy igny, za tsy mahay. Raha jiaby préparena petit déjeuner agnabon'ny la table. Igny tsy midika ke igny ny fagnajana lehilahy zegny, tsy zegny dikan'igny aminakahy. Tsy midika ke anao nagnatriky petit déjeuner nany agnabon'ny fandriana ke igny hoe signe de respect, non. Signe de respect zegny hafa. Fa aminakahy lehilahy koa nizarinao karaha zay rehetra amboalohany, vognosanao fa anao tsy maintsy magnano io jusqu'à farany. Ary olo matetiky magnaraka regny izy mbo hempaka fo agnivognivo agny. Parce que le vao fa lehilahy anaovanareo karaha igny: oh, maraindraigny petit déjeuner agnabon'ny plateau, oh, midi hanigny fa prêt, oh, l'assiette jiaby fa agnabon'ny la table, fourchette jiaby fa agnabon'ny la table. Lehilahy igny avy magnapetra vody ariva igny. Jamais izy magnano anao merci. Ankamaroazany tsy mahay magnano anao merci. Angovonao fo lany eo mandeha magnano raha jiaby, geste spotinikinao ty azonao 19 sur 20 amin'ny rafozagna igny. Lehilahy tsy mahay mankasitraka, mivolagna fa: "Ah, merci vadiko e, tsara raha nataonao ty, misaotra betsaka." Tsy mahay zegny. Karakory fahitanareo koragnanaka? Parce que tsara koa zay raha mba koragniny, parce que misy zegny olo magnamia atsika nagnino viavy io tafagnano karaha ataony histoire ny viavy américaine zegny. Aza maizagna tsigny izy, aza maizagna tsigny izy. Anao lehilahy, anao trois agnatin'ny taogno araiky anao tsy hita. Ah, intelo fo anao hita, soit indroe agnatin'ny taogno araiky, nefa anao fa misy vadinao en Allemagne agny. Ah, viavy igny amindray izy, forcément c'est là même la tentation. Ça s'appelle la tentation. Io amindray tentation io latsaka na viavy igny tsy tiagna raha tsy manjary amy fiainana anany izy, nanjary tafinagnany ary izy nandeha nagnano koa tsy tafagnano amindreo fa amy raha lany lehilahy ty. Fa azy ke lehilahy tsara namoasa aminany fa izy misy rahalahy ambadika ary jusqu'à lehilahy ndraiky viavy io migré. C'est là que tout a été dévoilé. Aminaka karaha zay fahitako relation karaha zegny. Misy zegny olo agnatin'ny relation izy karaha célibataire, voilà. Izy ka izy agnirika olo iarany, le olo igny tsy mety, soit lehilahy tsy nahefa, soit viavy: "Ah, za ty tsy avagny e, indao anao tompy rany inao." Mety fone zegny avadiko: "Za ty misy colis-naka zay koa nary, za io occupé, misy raha mila ataoko. Est ce que possible ameko anao carte d'identité-naka, indao leva raha zay fa za io occupé?" En tant que nareo fivadianao mbo voa: "Ah, ok, za andeha agny loso." Anao mangala zegny. Ah, karaha zegny koa anao lehilahy avadiko: "Tsy tatrako raha karaha zegny, asa possible alainao place-naka ty carte d'identité-naka?" Anao mandeha mangala zegny amy place-ny vadinao, raha jiaby zegny mety aby. Hein, ça arrive, hein, ça arrive dans la vie. Karaha ataony agnatin'ny vadiagna iny ndraikindraiky koa misy zegny le asa hoe situation ny vadinao niova, lehilahy iny poko asanany, asa hoe entreprise ndreo nifody, asa entreprise niasany nagnano fahity ke. Exemple volaniko zegny: "Avadiko, tsao anao misy 10 euro hely e, andeha angalako bisy, andeha tsakarako asa, tsao misy aminao?" "Ah, za tsisy 10 euro anao zegny e, za tsisy vola namianao za igny, nisy raha nataoko ziny tary vita 10 euro andeha amianao vadinao andeha tady asa zegny izy koa izy nahita asa ny 10 euro nao, 10 euro nao zegny mitombo ata 100 euro." Ah, zegny raha tsy azoko amin'olo koa ndraikindraiky olo fivadiany. Ah, anao zao ty vadinao misy problème hoe agnamizy 10 euro, 20 euro mampalahelo anao, nefa ndraiky anareo tragno araiky ao, tokony alahelonany alahelonao, bonheur anany bonheur anao zegny edy amy lohanakahy edy e. Voilà, za zao ty manambadika e, vadiko hitako malahelo agnatin'ny tragno, misy raha mitravailler cerveau nany. Za vadiny igny, soi disant za mankatia izy igny, za zegny mipetraka eo tsy miraharaha situation ny vadiko igny. Za tsy anontany izy nagnino manao ty, ino ma problème-nao ty. Za zegny angina amy koaignanaka mizaha izy mangandoha io. Eh, io mariny koa samby olo amy fizahavan'ny vadiagna io ry avako aby e, samby olo amy fizahavan'ny vadiagna. Voilà, après nareo magnano magnamiatsigny viavy mifohy telefony. Ah, midokoa fo aza mifohy telefony, parce que ankamaroazana anareo tsy tia mifohy telefony io. Karaha io anareo boko maregny fa vadinareo fa misy vadika mba misy vady ambadimbadika agny anareo votetra, parce que zay mifohy telefony ty boka ataonareo fa viavy tsy matoko valeur. Anareo kamindro tsy matoko valeur, tsisy dirany tsy matoko valeur zegny. Fa aminaka tsy tokony hoeke: "Ah, telefoninaka tsy azo toucheny vadiko." Intimité zegny anareo vo fa fivadiany tragno araiky koa fa fankahita raha jiaby io, tsisy dirany ke telefoninaka zegny. Ok, c'est mon jardin privé. Jardin privé de quoi? Izy koa telefoniny lehilahy igny izy mivolagna aminao: "C'est mon jardin." Za mbo magnambara izy koa: "Ok, egninaka koa c'est mon jardin privé." Voilà, et puis chacun fait sa vie. Zegny aveny za vogna aminareo, mila mi-s'impose agnatin'ny relation io, mila ambaranareo tout de suite amin'olo iarahanareo: mentalité naka karaha ty, caractère naka karaha ty. Misy anareo boka tsy masaky magnaboaka caractère anareo amy lehilahy lerinareo fa nalaindreo vady, nalaindreo amin'ny mamanareo agny ndraiky papanareo agny, natao kofongia, natao mariage. Lerinareo fa agnatin'ny tragnony lehilahy io, lehilahy mahita karakory toetrinareo io. Amindray lehilahy: "Ha, tsy karaha io viavy ty teo e." Aboa manta aboa caractère nareo. Depuis za hitanareo za tsy mikôsy maso hoe m'en fous même. Voilà. Navy nisy lehilahy nivoagna taminakahy tamin'ny Messenger. Za boka message même avy aminakahy ty, vraiment je rigole des fois. Navy nisy lehilahy nivoagna aminakahy: "Ah, tiako anao io." Volagniny fa za koa nanambady anao, tsy sandra za miala anao izy. Volagniko taminao koa nanambady za, 2 jours fo anao fa mitsoaka, parce que nareo volagna amin'olo anareo tia olo, nefa caractère-n'olo iny tsy hainareo karakory. Za, c'est vrai que za zegny mba haiko mitondra vadiagna zegny fiaignananakahy, fa tsy kilakila raha jiaby ataon'ny lehilahy ke andeha accepteko agnatin'ny fiaignananakahy. Non, je ne peux pas. Voilà, karaha ataon'ny lehilahy igny misy comportement ny viavy tsy tiany lera izy manambady, karaha igny koa ataoko misy comportement ny lehilahy tsy tiako za koa fa manambady ya. Karaha ataon'ny comportement ny lehilahy tsy tiako, détailleko aminareo, nareo tsy tia e. Asa nareo mety misy mitovitovy za koa agny, afaka ataonareo amy commentaire hoe za karaha anao Mayala, ça me ferait plaisir, parce que maro ovagna aminakahy fa Mayala, t'es trop compliqué par rapport amy caractère anao. Olo mikoragna aminakahy zegny amy privé koa karaha io fo ataonao hein, maro lehilahy milefa anao. Za ma mijery ro milefa za ireo ma naviako tamy donia ty, babako ndraiky reniko naviako tamy donia ty, fa tsy lehilahy aby andeha drague za io a aza regna jery za ya. Ah, karaha io. Donc ambarako anareo zegny, vraiment raha tsy tiako amy lehilahy koa zay fa fivadiany déjà, za tsy tiako lehilahy mandeha toilette mitondra téléphone. Ndre numéro 1, lehilahy iarako mandeha toilette mitondra téléphone, tsy miady aminaka. Azovy olo karaha zegny koa mba agnatin'ny live ty, azovy olo mitovy za, parce que misy lehilahy za magnambarinareo reo mandeha agnatin'ny toilette. Navy nisy viavy zay tamy TikTok iny volagna zegny, vadiny izy mandeha agnatin'ny toilette agnatin'ny 40 minutes ndraiky téléphone. C'est pourquoi faire? Et puis olo mandeha toilette midoko 40 minutes même, c'est pourquoi faire? Ah, c'est pourquoi faire? Zegny edy voalohany tsy tiako edy e. Karaha igny koa dôko mba anareo voly mandeha midrague za amy réseaux sociaux amin'ny MP ty, fa ambarako anareo ty raha jiaby tsy miady amy lohanaka amy lehilahy. Voilà, faharoeny raha tsy tiako, lehilahy tsy magnambela za midriky amy téléphone nany, c'est next. Moi, je veux pas de toi. Voilà, moi, je veux pas de toi. Téléphone nao tianao mandilitra za, eh ben tu gardes ton téléphone. Toi et moi, y a pas de relation. Za tsy raha mikosimaso lehilahy ka fa midrague za fa miaraka aminaka naka fa ambarako zao sy zao sy zao, digninao c'est bien, tsy digninao, au revoir, ciao, bye bye, on va pas continuer ensemble, c'est comme ça. Igny ninaka faharoe, lehilahy tsy tiany za midriky amy téléphone nany, ou soi-disant c'est mon jardin privé, voilà, c'est mon truc intime, machin, tsy miady aminaka. Voalohany, lehilahy mandeha toilette mitondra téléphone, c'est next. Lehilahy tsy magnambaza amy za téléphone any, c'est next. Abako lehilahy mivolagna aminaka fa za tsy tiako le viavy be fara, za trop be faray raha koa tiako farahiko anao koa fa tsy nifarahiko, ataovy amy lohanao fa anao fa andeha zapeko anao. Za ka fa tsy namara olo niarako, volagna fa olo ty agna andeha, olo ty fa tsy nahefa aminaka, olo ty kado za karaha zegny. Est-ce que nareo misy karaha zegny anareo aujourd'hui? Mbola tohizako liste longue, liste longue zay na détaillé koa ty volako karaha igny. Anareo jiaby mahay karaha igny volanareo volagna aminaka anao alako vady mayala, feno message nareo angala za vady amin'ny MP, nefa nareo mo tsy mahay za. Vous savez pas qui je suis, caractère anaka karaha anao koa navy aminaka ato anao naventy anao caractère anaka koa tsy digninao anao mahia bety. Tu fais régime gratuit même, régime gratuit, maman. Oh, donc troisième chose tsy tiako amy lehilahy, c'est lui mon bonheur. Za koa karaha zay, donc anao zay tsy tianao lehilahy mandeha toilette mitondra téléphone, moi je supporte pas ça, j'ai horreur de ça. Io navy nandatsako téléphone olo niarako tagnatin'ny kabone way za hitanareo io, za fa nivogna tsy tiako e, izy mbola nagnano ngengengeny nany nandeha. Ah. Moi, je suis rentré dedans, y a pas problème, et puis j'ai tiré chasse d'eau. Faut pas m'énerver. Raha fa volaniko tsy tiako mbola ataon'ny lehilahy igny, tsy raha miady aminaka. Voilà. Fahatelon-draha tsy tiako agnatin'ny relation, za koa fa miaraka amy lehilahy kamo. Anao zo ty ke na andeha mafa hoe hagnano geste pochinique mba mandokindoky mba hitanao fa za occupé amy raha hafa, anao mba tokony mangala volonté koa anao mandeha magnano raha raiky ary hitanao za mandoky, anao tokony mamafa, hitanao za mipasa, anao tokony mandeha aty amy karakara tsaika atsika koa misy zanaka. Lehilahy koa tsy mahavita mikarakara zanaka, za tsy tafanambady izy, parce que nagnino? Tsy zaza raiky nagnamboatra tsaiky io. Anao na miasa la semaine, weekend anao tsy miasa, prends soin des enfants. Mba repos-ny mama zegny, le papa prend le relais. Voilà. Fa maro zegny amitsika viavy, du lundi au dimanche. Maro raha zegny hitako amy TikTok agny, reo mitretre. Du lundi au dimanche, viavy io izy fo mikarakara ery zanany. Nefa izy misy vady agnatin'ny tragno, hein? Même le monsieur, week-end izy tsy miasa. Mais la femme, elle dit rien. Pourquoi? Ah non, c'est parce qu'il est fatigué, il a travaillé toute la semaine. Mais ma chérie, asa ataony vadinao amin'ny entreprise io ndraiky asa ataonao mikarakara zanaka efatra agnatin'ny tragnonao io deux fois plus dur raha ataonao par rapport amin'ny asan'ny vadinao.